Ilay fanontaniana napetraka tamiko moa dia ny hoe inona no adidin'ny mpanoratra dia aleoko tsorona tsy fantatro, tsy haiko. Na marina angamba tsy araka ny fiandrasana azy. Tsy eo amin'ny hoe ny mpanoratra dia no moral dia taloha zany. Efa vita io. Fitaizana malagasy efa vita io. Fa tsara ny mandinika sy mandalina ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Zavatra hitako sy tsapako dia misy ezaka lehibe tsisy ohatr'izany eto amin'ny tontolon'ny soratra amin'izao fotoana izao. Ao ny tranomboky misaotra anareo ministera, ao ny tsenam-boky, ao ireo olona izay mitety mitondra tomobila manaparitaka ny boky, ao ny fandaharana amin'ny radio, ny fandaharana amin'ny télévision, amin'ny télévision betsaka ilay izy. Fa le izy misy zavatra izay mahavariana sy mahafinaritra amin'izao fotoana izao misy ezaka avy amin'ireo olona izay mikarakara ny kolontsaina, na mpanoratra izy, na mpanao sinema izy, na mandeha makany avoaka kosa hoe ny adidy angamba amin'izao fotoana izao dia izay hoe manao dingana tsy mijanona rery hoe za mpanoratra dia za ery ambony ery dia za manoronoro ny tokony atao, tsy antsony io. Fa hoe ahoana no atao anatonana ny olona, isariana ny olona, anapariahana ny fahaizana. Zava-dehibe ary amin'io tena entitra. Zava-dehibe voalohany tokony ho fantatra, tokony ho atao dia ny mianatra. Zany hoe na inona fahaizanao tsy misy mahay no hainao, misy zavatra tsy hainao, misy zavatra tsy azonao. Dia iny ny adidinao amin'ny maha-avaram-pianarana anao na amin'ny maty ny soratra maty ny kolontsainanao dia mandeha mandalina hoe ahoana moa zany ny amin'io zavatra io. Raha miresaka izao tsika hoe fanatotoloana, inona moa no atao hoe fanatotoloana? Raha miresaka tsika hoe zavaboary, inona moa no atao hoe zavaboary? Raha miresaka tsika hoe maizazima malagasy, inona marina ilay maizazima malagasy? Inona ny tantara? Inona? Dia zao rehefa hitanao izay fahaizana izay alalininao, mandrapahafatinao ianao mandalina, dia iny no ezahanao alefanao, ampitainao any amin'ny tanora, any amin'ny ankizy, any amin'ny tantsaha, any amin'ny ambanivohitra, etc. Aparitakao ilay izy. Mbola ezaka faharoa izay satria hoe amin'ny fomba ahoana no hitaritako azy, amin'ny teny inona mazava ho azy, na dia hoe francophone aza moa filaza mazava ho azy fa ny teny voalohany tokony hanaovana azy dia amin'ny teny malagasy. Fa anisan'ny olona miteny hoe azo adinoina ny teny frantsay sy ny teny anglisy sy ny teny sinoa satria raha te hifanerasera amin'ny any ivelany fa tsy hijanona tsika menakavy tsy maintsy malala ny teny avy any ivelany. Ray iny. Zavatra faharoa dia ity hoe rehefa azonao le izy dia ezao ny mieritreritra hoe inona fototr'ilay zavatra izay teneniny iny, inona fototry ny fahaizana iny, ahoana nanapariahako azy any amin'ny olona satria inge ity ny tena mampalahelo hoe tany lehibe tsika, goavam-be, ny lalana tsy ampy, ny faneraserana tsy ampy, ny fanapariahana ny fahaizana tsy ampy. Mba tsy isiany zara-miangatra dia ahoana ny anapariahana ny fahaizana? Fa raha ny marina tsy anjaran'ny mpanoratra angamba manao an'izay, anjaran'ny mpanota boky, anjaran'ny biblioteka, any io. Fa ny anjaran'ny mpanoratra efa nolazaiko teo dia mbola averiko dia ny hoe manoratra mitantara ny zavatra hitany, ny zavatra fantany, zavatra tsapany. Fa tsy mitantara mitantara fotsiny fa mitantara sy mandalina. Dia mahita an'izany ohatra ny hoe ny asa nataon'ny Rafanoarana teo aloha, lasa ny asa nataon'ny pasteur Rabary, Ramanga Malefaka, reny olona ireny nahay ireny no hitako hoe tokony arahana. Zany hoe ny ankabeazan'izy ireo avaram-pianarana, dokotera, etc. Fa tsy nampiseho maha-dokotera azy izy fa tantara izy. Meritrao zao hoe meritritra boky tahaka ny Raketaka Zandriko ahako. Tantarainy eo hoe io no hitany. Dia iny boky iny no iny efa taty 50 taona taty aoriana na mihoatra an'izay mbola any, mbola rehefa mieritreritra dia mbola any ny eritreritra hoe ahoana moa zany ny tantarany Irène Ralma, reny boky ireny tokony mbola averina avoaka ho vakian'ny olona. Zay ilay izy zany hoe ny anjaran'ny mpanoratra dia ny mandalo pahaizana dia mampita an'iny, dia ny anjaran'ny mpanota boky dia mampita iny fahaizana iny. Fahaizan'ilay mpanoratra iny. Raha ilaina aza mitaizan'ilay mpanoratra hoe zao kokoa angamba, zay ny maha-éditeur, zay moa ny teny frantsay, zay ny maha-éditeur azy.
zava-dehibe zay ary tena zava-dehibe zavatra mitranga amin'izao fotoan'izao satria manomboka mivoatra mirindra mirafitra ny tambazotra ny boky dia amin'izay fotoan'izay rehefa tena mirafitra tsara ny tambazotra ny boky tonga hatramin'ilay hoe ahoana fiarovana ny mpanoratra dia afaka manao an'izay asan'izay asa ho ia zany hoe tsy vitany hoe io zany ny aingam-panahiko a dia anao an'izay tsy fa hoe io ny taletako io ny fahaizako io ny zavatra haiko mandrindra ny teny mandalina ny teny mandalina ny hevitra dia ahoana no ampitako azy any io dia avy eo anjarany rehetra indray a no miaraka mivondrona anjaran'ny mpanota boky manota azy a anjarany fanapariana manaparitaka azy a anjarany anjery manontolo no milaza hoe misy an'io zavatra io a etsetra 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 zava-dehibe io zava-dehibe koa amiko ny fanajana zay rafitra isiny ny tambazotra ny boky zay fa tsy hoe zahako anoratra za mahay a dia anaoka amin'ny boky koa dia avoaka koa any avy eo ianao eny ange matiantoka tsy anam-bola ianao amoahana azy ray faharoa zay koa misy karazana fanetretena ho an'ny mpanoratra tsy hoe mpanoratra ianao dia ianao no mahay dia lasa ianao azafady avy tenenana midingindrambo misy olona mahay no na farafaratsiny a misy olona afaka milaza aminao hoe tsotra n'izao ane raha zao no soratanao tsy ho azony olona zao angamba mety kokoa tsy mibaiko izy a fa manoro hevitra zay zavatra anankiroa zay zavatra hitako hoe zavatra tokony atao amin'izao fotoan'izao mieritreritra sy mandalina sy mahafantatra fa tany mahantra ny tanyntsika mahantra faran'izay mahantra raha ohatra hoe mijana amin'izao rafitra zao a ny olona vitsivitsy eo ihany no mamaky aizany sasany dia raha miteny aho hoe boky a tsy boky lahatsoratra ihany fa boky fianarana boky fandalinana mikasika ny zavaboary ara-ekonomika ara-toekarena etsetra any daholo zany eritreretina daholo zany inona ny boky ilayntsika eto amin'izao fotoana izao dia amin'izay fotoana izay zany ny asan'ny mpanoratra tsotra raha ohatra ianao zany ka hoe mpahay lalàna no ataonao ho hainao dia mba avoay le boky dia an'le olona zay mahay manao éditeur milaza hoe ty feza teny ty mba oatra zao zo hevitra zao alaliana ohatran'izao ohatran'izay angamba mety ho ia mety azo atao ahoana ny ampitana ny olona ny fampianarana amin'ny alalan'ny boky anjaranao a no mandeha manatona ny mpianatra manatona ny olona tia boky manazava miaraka miady hevitra amin'izay zavatra zay hevitra no singanina tao anatin'ny boky nysoratanao hoe zao no natonga ny tenen'izany zao angamba ny azo atao satria iny fifanakalozana iny na amin'ny ankizy azy ary raha ny marina zany amin'ny ankizy ny tena ilaina ny fifanakalozana amin'ireo amin'le olona zay amaky ianao a zay andalika hevitra miaraka anao ny fampianarana ny hevitra zay ampitainao tsy hoe fitaizana fa fampianarana iny zava-dehibe iny satria iny a no mahatonga an'le olona mieritreritra hoe satria ny ankabeazantsika indrindra fa mitany mahantra dia mihevitra fa tsy haintsika izany amin'ny afy zany za tsy mahay an'izany za dondrona za tsy mahay tsy hany mihitsy fa hoe inona ny teknika ampiasaina ahafahana mandeha lavitra kokoa ahafahana manaparitaka n'le hevitra mitaiza n'le olona zafa tsy hoe mitaizana fa mampianatra n'le olona ahafahan'le olona mahita ny maizy azy ahafahany anjarany ray amin'izay fotoana izay ny mandeha lavidavitra kokoa ary io le fifandraisan'ny mpanoratra amin'ny mpamaky amin'ny mpianatra amin'ny mpiasa amin'izao tontolo izao iny fifandraisana iny zava-dehibe iny ary amin'izay fotoana izay a anisan'ny olona manomboka miteny hoe ilaina ny tambazotra ny réseaux sociaux satria iny réseaux sociaux iny rehefa halalinana hoe mpanoratra malagasy inge amin'izao fotoana izao efa betsaka enfin en tout cas efa misy en Canada misy en France misy en Suisse misy eto Madagasikara misy en Tuléar misy en Majunga misy eto tsy fankalala ireo anjara angamba ny mieritreritra manomboka mieritreritra amin'izay hoe ahoana ny tokony atao ahafahan'ireo olona miparitaka ireo samy tia manoratra ireo miady hevitra etsetraetsetra ray faharoa zay ahoana no ahafahan'ny olona zany amin'ny tany manan-karena kokoa lasa lavidavitra tsy tiako ireo lasa lavidavitra satria samy manana ny fahaizany manampy miara-miasa amin'ny olona zay mbola tsy manana zay zavatra zay ilainy zay tsy hanoratra boky a milaza hoe zao no tokony atao ny any zavatra haiko dia manoratra tantara foronina fa tsy zavatra raha za tenako tsy misy zavatra mahafinaritra ohatrany hoe mandeha manatona mpianatra mandeha manatona ankizy mandeha mampianatra ankizy mandeha mijery ny olana amin'ny anjery manontolo ny université dia miaraka miady hevitra
tsy zany ho tonga amilazao zao no tokony atao a fa miady hevitra hoe zao nanovako azy inona ny fanontaniana mipetraka ino mantsy ahafahako mivoatra hatranyhatrany dia ahafahako mahita dia ahafahako mahalala ny zava-misy satria zava-dehibe ho an'ny olona izay manoratra ny mahalala ny zava-misy eto raha tsy zany zava-misy any velany foana no atotony eto fa inona ny zava-misy eto inona ny toeran'ny ambanivohitra eto inona ny toeran'ny vehivavy eto ahoana ny fandehan'ny rano eto manina lasa maitantsika ahoana ny fandehana any ambanivohitra manina io tany any ambanivohitra no lasa maina be tsy azo atao ininona ntsony any eo mila n'izay zavatra izay zay le lazako hoe mila mianatra mila mandalo pahaizana inona avy no ampiasaina sy ilaina ny boky ialako tsiny a fa ny boky aloha raha mianatra ianao mila boky raha andalo pahaizana ianao mila boky raha ny marina be dehibe ohatra ny hoe mandeha mijery ny internet ny ankizy jereko any anaty facebook daholo internet nke zavatra kely bitika kely no ampidirinao dia iny zany dia zany ohatra ny hoe zavatra mivoamboana fotsiny hitanao dia ino no ataonao fahaizana tsy ampy iny ny boky a boky matevina iny a ino no andalinanao angalanao noty iverenanao a ary avy amin'iny any ange nanaovany andeha internet no zany ilaina ny boky resaka be daholo rehetrarehetra fa ny boky ny fiandohana raha adiny ny boky a raha adiny ny boky malagasy na miteny frantsay izy na miteny sinoana iny tsy rarahako zany fa hoe boky mikasika Madagasikara boky malagasy dia atsika ny hevitra fa tsy hevitry ny olona avy any ivelany no atsipy aty amintsika afatra sy fanentanana azy averiko foana fanetretena mba engany ka ho tonga ao amin'ny tsirairay avy fahatsapana fa tsy ampy ny fahaizany tena tsy ampy mihitsy mila boky mila film mila fandaharana mila zavatra be dehibe fa tsy ampy le izy indraindray a matahotra rehefa marely olona milaza hoe tsika malagasy tena tsy tavelively miala tsiny a tsika malagasy a vahoaka manana maizaza manana ny tantarana manana fahoriana manana zavatra hainy a fa tsy afaka midehaka hoe zay tsy tavelively manana maizazy tsika fa tiako ampitaina dia ity hoe ny tsirairay avy a dia tokony heritreritra hoe tsy ampy na 70 taona azy ianao ka tapipahaizana fiveranao ny teninao tsy maintsy misy olona mahaino ianao iny hoe ahoana ohatra ny hoe lanja miakatra ny fiainana ahoana no ahafahako miatsara miamahay hatrany hatrany ahoana ny ahafahako mampita le fahaizana kely haiko iny a any amin'ny olona zay mbola mitady any zay tena atao fotom-pisainana mihitsy zay hoe ny fahaizako a mitatra miakatra lanja miakatra ray zay dia iny lanja miakatra iny rehefa tafakatra kely a dia ahoana ny ampitako azy a any amin'le olona zay mitady tia no lanja miakatra koa ny fiainana raha zay ny fototra iangatsika hoe lanja miakatra ny fiainana ary fianarana ny fiainana ataoko angamba fa mety ho tsaratsara kokoa angamba